sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana? Ampiasao ny Elvia Soja sy Elvia Tournesol. Elvia manolotra ho anao ny logité. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Tiara, nitsiry ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez. Le CNAM vous présente le GT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous présente le GT. Vous le valez bien. Tiger, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilkor nolotranao ny LGT. 50 taona ny ara-dalana sy ny kojakojan'ny moteranao Samsung Urik, ilay fantadaza amin'ny kojakojam-piarakodia koreana sy japonais ary eropeana. Tranombarotra Samsung manolotranao ny LGT. Paperline, le choix de votre succès. Fête B! Fête B miaraka amin'ny Techno! Techno manolotranao ny LGT. Techno, expect more! Stylo Schneider manolotra ho anao ny LGT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoky ny fahombiazanao. Les dernières actualités avec LGT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ravanao tonga soa ato anatin'ny fampalambaovao eto amin'ny fahitalavitra Dreamina amin'ity ala ity anio talata 9 oktobra 2020 ary manasanao aritra ihany sy hijerehatra amin'ny farany fotoana ho amin'ity androany ity avy hatrany dia hirosontsika ireo santiona ny vaovao ho atsidika anao aty ampiantoana. Paperline, le choix de votre succès. Avoeny mihoatra lavitry ny tantony napetraka ny vodra maneratany momba ny fahasalamana ny fahalotondrivotra eto Madagasikara indrindra fa ny eto Antananarivo ahina ny ampirongatra ny aretiny taovam-pisefoana sy ny vokadratsy hafa ateraka izany. Nametraka taratasy mitaky ny fametram-pialan'ireo birao maritry ny filakevitra munisipaly ny mpanolotsaina ny tanàna Antananarivo miisa 8. Efa misokatra amin'izao fotoana ny fanadiadiana mikasika ny fifandonana teo amin'ireo tanora avy amin'ny fokontany Ambohimandama sy ireo mpianatry ny oniversite ao Androva any Manjanga. Tsy mahazo mivezivezy intsony ireo fiara mitondra larana vahiny sy ny larana WW raha toka tsy nahavita fitsarana ara-dalàna idina hifotony hitsara ireo fiaran-dalam-pivarotana ihany koa ny ao anivon'ny foibe mpitsarana fiara ho fampiarana izany. Mbola lafo ny saran'ny aterineto eto Madagasikara mihoatra ny any ivelana. Mbola sarotra nefa ny fahazondrehetra aterineto amin'ny kalitao tsara indrindra raha ny eto andrenivohitra manokana. Tsy maintsy anidy ireo sekoly avy amin'ireo faritra sivy ao aminy ny fitondram-panjakana ao New York ny fiparitahan'ny coronavirus any an-toerana no antony izany fanapa-kevitra izay miteraka tsy fitovian-kevitra ihany koa. Ireny matoa mba ovao santionan'ireo isan'ny hoaranao mandritra ny fotoana amin'ity androany itya izao avy hatrany isika dia hiditra ao anatiny alaliona. Mpianatra tsy ahisaina no mahaizava baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Teo anelanelan'ny 28 septambra hatramin'ny 2 oktobra lasa teo no nahitana ny tendro ambony indrindra tamin'ny fahalotoan'ny rivotra raha ho any teto andrenivohitra hoy ireo teknisiana avy eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana. 10 mihoatra ny tantony napetraky ny vondra maneran-tany momba ny fahasalamana izay fahalotoan'ny rivotra eto Madagasikara izay inany ampirongatra ny arevo ny aretiny taovam-pisefoana
asi ni vokatra tsy hafa teraka izany raha toa ka tsy misy ny vahaolana aingana sy maharitra ho raisin'ny fanazavana eo amin'ny rindrantsary ny rivony rina tekaleo mbola ho sarotsarotra atreto ny ady amin'ny fampianana ny fahasimban'ny tontolo iainana mifandray amin'ny fahalotondrivotra indrindra fa ny eto andrenivohitra raha ny fanairana ataony mistera ny tontolo iainana tsy mbola voafehyny fanaraha-maso ireo fiara elan'ny asana tokatra manodidina ny telo tapitrisa isa maraina ihany koa no mandrehitra afikitay mangany fotsiny ny dory tanety sy ny fandoroana briky amin'izao vanim-potoana ny fahavaratra izao ahina ny firongatry ny aretina isan-karazany vokatra izay ka rehefa misy fiatraikana any amin'ny rivotra zany hoe la rivotra madio naturel zany tsy izy tsony rehefa feno an'le petit particule de mazava ho azy moa zany fa ianao tsy afaka anao aiza covid anao vao manao masika fa vao mivoaka anao zany de efa miinspire rivotra maloto de ohatran'izany koa le particule emis dans l'atmosphère iny iny rehefa avy nyorana miverina indray na any amin'ny rano de nefa tsika ny rano ampiasaintsika amin'ny fiainana andavanandro andrahoana sakafo sotroana anasana dikan'izay zany rehefa maloto le rivotra maloto ny rano tsy maintsy misy impact any amin'ny sante koa zay zavatra zay raha tsy teny fotsiny a hoe maladina voie respiratoire ohatra mety mideclanche allergie izy mety apikokoka izy eny fa mety rehefa exposé anao chroniquement zany hoe maharitra le exposition zany isan'andro anao misitona misitona an'io mety tena hiteraka aretina ohatrany hoe cancer de branche na poumon teo anelanela amin'ny 28 septambra hatramin'ny 2 oktobra lasa teo ny tafiakatra ambony indrindra ny tendro an'ny tandotondrivotra hoy ireo teknisianina mavesatra ny isa navoakan'ireo toeram-pitiliana miisa telo eto Antananarivo mifandray amin'ny kalitaon'ny rivotra iainana izay avoloeny amin'ny tahantony napetraky ny OMS ka io pitio tsy hoe resahana fotsiny io fa manana detekter anakitelo tsika eto Antananarivo eto mpandinombeto misy raiky io zany atoo le moment atotera tout instant zany ianao mijery any avy de mahita ny any amin'ny faritra anefa ohatra ny any Tamatavo zany direct amin'nylahy lety 8 ny azy nefa ny antsika tiko efa matratra any amin'ny 3 mahery ny sorana an'andriamanitra moa zany a io pik io zany a tsy ampermanansy io fa ity le zavatra ty fa nasehoko anareo fa le 28 izy ny tena masa de le 2 octobre de nanomboka tamin'ny sabotsy efa dégressé izy fa raha ataontsika hoe nandritra ny taona zany hoe en permanence le pika efa 10 fois plus ny norme ny OMS any de mety manahirakirana ihany ka ny pollution moa zany facteurana taux de mortalité ihany koa izy eo amin'ny 20-30% eo surtout les enfants les zazakely zany satria le zazakely vulnérable par les petites particules i particule misy element toxique ao anatiny zay tsy zakany vatatsika olombelona zay azo atao tsara mihitsy miara-miasamy androany dia isan'ireo nanao antsoaviny amin'ny tokony hanamafisana ny fambolen-kazo sy zava-maintso amin'ny tanàn-dehibe ny minisitry ny tontolo iainana efa andalam-pametrahana ihany koa ireo toeram-pandinina fako misa roa eto Antananarivo sy Antoamasina ankoatra io dia sosikevitra narosin'izy ireo ny anitarana ny renivohitra mba tsy hivangongon'ny setroka amina toerana iray izay manafaingana ny fahasimbany izay tontolo iainana izay fanangingina kosa ny fanondranana antsokosoky ireo arem-pirenena voafaritra sy voarara atao anatiny izay sy volana nyity taona ity izay raha ny tombana ankabeny nataon'ny alliance voarikasy ny fidin'ny sisytany no isan'ny anazavan'izy ireo ny antony mety nitarika izay fianany fanondranana izay mitoy ny ady ataon'ity vovona ny firaisamom-pirenena ity izy ireo izay miara-miasa akaiky ihany koa amin'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministera sy ireo mpanohana teknika ara-bola tahaka ny tetikasa USAID haitao ao anatin'ny fametrahana ny ratsamangaika manokana momba ny tontolo iainana rindranitsary ny rivonirina teka leo hatrany tsara lavitra mihoatry ny tamin'ny taondasa ny tombana mifandray amin'ny fanondranana ntsokosoky ireo arena voajanahary voararan'ny lalàna atrangiray any alohatra eto ny tena ny songatina dia ny tany mahatsanga
La manuie ni fan ramas ni fraise mon pirenenam si ajam ni tutulienan. Dija fam ni zofi virenam ni andavanandro. Am l'on ni zo. De ni fan ranana ni vela lua, tinis, azadri tinis, misi. Le ministère ni stona na tatasam bona creto ma zankasani. Sakan un ranas fam ni kapielis, denis, mar ni antonia. Et ça va comme yes, quel lula, ça va comme tatra fan, ni vela, comme yet samandre, c'est timide. Saisan. Fara mien vovo azo ne avam le telefona 512 tsika dia misy any fitrandrana sy ny défrichement zany ary misy mafy be ary izy ireny a any amin'ny faritra Ambatondrazaka ohatra na Karafantsika na any atsimo sy atsimo andrefanina zany a somary be da be any fitarainana fitarainana azo be da be tao anatin'ny herinandro zao dia ny afo zany a ary io tokony rahantsika rehetra misalaza zany satria zato isan-jato Madagasikara ny mirehitra isataony tokony atao katastrofe naturelle io tokony rahana miady miaraka amin'ny BNGR sy ohatran'ireo cyclone ireny koa fa tsy tokony avela amin'izao a ary tokony isy famaizana ny lalàna sy ny izay tokony miaraka amin'izay ihany koa ankoatr'izay fanaraha-maso akaiky mandidina ny fiarovan'ireo arena ara-voajanahary izay dia miara-miasa amin'ny fitondram-panjakana ihany koa ny vovonana alliance voaragasy ao anatin'ny tetikasa USAID aitao anomezana traikefa ireo mpikambana eo anivon'ny ratsamangaika manokana na ny cellule environnementale iraisana amin'ireo sehatra ministerialy hafa fa tsy araka ny eritreritra ny sasany hoe mpanohatra ny firaisamonim-pirenena ary misy firaisamonim-pirenena mieritreritra an'izany koa fa ny firaisamonim-pirenena tompoko a manana asa maro dia anisan'izany ny fanaovana interpellation fa ny interpellation mety ho négative mety ho positiva koa izay koa afaka makasitraka teny efa makasitraka misy moa izay na zao ataon'ny ministry ny tontolaina zao ary akasitrahanay amin'ny fifanatonana ny fahaizany mijery fotiny ny zava-misy a itya fambolekazo hobe ity izany akasitrahany alliance voaragasy zahonzy ny zavatra izany dia ny atrikasa ty zany efa nisy anankiray talohan'izy ity ho an'ny firaisamonim-pirenena tamin'ny tapabolana lasa zay fahafantarana ny norme environnementale amin'ny akapobeany zany misy zay voizina ao ana amin'ny alalan'ny ONU moa zany a ao ny resaka évaluation environnementale ny sy ny ina moa ty izy ny suivi au contrôle environnemental aritra roa andro ity atrikasa iarahanro rantsana manokana momba ny tontolo iainana ity manoana ny tetikasa ny USAID avy amin'ny vahoaka amerikana fanametraka taratasy mitaky ny fametram-pialan'ny birao maharitry ny filan-kevitra munisipaly ireo mpanolontsain'ny tanàna Antananarivo miisa 820 antony hetsika araka ny fanazavan'ireo mpanolontsaina ireo ny tsy fahaiza-mitantana sy ny fitanilany avy eo anivon' izay filan-kevitra munisipaly izay andrasana ny fankatoavan'ny prefektura ny tanàna ahafahana miroso amin'ny fivoriana tsy ara-potoana anoloana ny mpikamba anoloana ny mpikambana ao anatin'izay birao maharitra izay piardina raha safindramanina sy stefan rakotomalala no mitondra ny andindiny mienjana ny tady eo amin'ny samy mpanolontsaina ny tanàna Antananarivo amin'izao fotoana izao mitaky ny fametra-pilan'ny birao maharitry ny filan-kevitra munisipaly ireo mpanolontsaina maro anisa miisa 820 ahitana tima miisa 520 mpanolontsaina komba miisa roa ary hierika iray iraltera andriamparany ny iray hevitra izy ireo anongana ny mpikambana amin'ny birao maharitra io ka nametraka taratasy teny amin'ny prefektura ny tanàna andro vitsilasa izay antony maro no nandrisika azy ireo anao izany ny zavatra lafatra sy ny filamatra dia hoe mba ho filan-kevitra munisipaly anana ny asiny ny filan-kevitra munisipaly mba tsy ho atao passoir ary mba tsy ho sanatria atao letra ny filan-kevitra munisipaly a fa raha misy ny ataontsika hoe tolo-kevitra avy amin'ny mpanatanteraka izay zony tanteraka ny manao an'izany a dia mba hanjaranay kosa no mijery hoe mahasoa mety tsara ve ho an'ny vahoaka sa tsia ary izany indrindra tao anatin'izay sivy volan'izay tsy hitanay satria misy foana ny ataontsika hoe karazana ambadimbadika entina mpandaniana an'izay zavatra misy a eto anivon'ity filan-kevitra ity dia izay zany natonga ny tapa-kevitra hitambatra ary maro an'izy izay ankehitriny 820 a anova ny zava-misy a eo anivon'ny filan-kevitra munisipaly ny antony tsy maintsy hoe irosoana amin'ny fanoloanan'ny mpikambana ao anatin'ny birao maharitra dia tsotra raha ohatra ka tena mijoro amin'ny mahatsy mitanila azy ny birao maharitra indrindraindrindra fa ny filoa dia tsy tonga tamin'ireny fimenomenoman'ireny isika teto Antananarivo fa ny olana dia hitsapanay zany fa misy an'izay ary ny tenako na dia ao anatin'ny vovonana amin'ny ray tendro amin'ny filoa aza
misy ny filohan'ny filankevitra munisipaly dia mahatsapa an'izany ary IMBDB no ataontsika hoe nanao fanamariana. Tsy nirahevitra tamin'izy ireo mazava ho azy ireo mpanolotsaina ny tanàna manohana ny ben'ny tanàna Antananarivo miisa 720 izay ahitana hiatrika 420 komba miisa iray ary mpanolotsaina roa hafa. Na izany aza ny haiky ny fisian'ny lesoka eo anivo ny fampandehanan-drara ao amin'ny kômina Antananarivo renivohitra ny ankabeazan'izy ireo. Za mahita hoe betsaka ny zavatra tsy mety tokony ho ahitsy ao anatin'ity filankevitra ity. Fomba fitantanana rehefa nijoroko hatramin'izay izany tamin'ny fitantanan'ny tima teo aloha ohatra hoe ny fampanajana ny lalàna, ny ampiarana ny lalàna ao anatin'ny filankevitry ny tanàna. Kanefa kosa amin'izao fotoam-pivoriana izao dia fivoriana mahakasika ny tetibola ny ataonay. Mila tetibola hoe tsy miasa ny tanànantsika dia ny hevitra izany hoe ny adiny erika amin'ny mpanolotsaina ny tarika ny lisitrany dia tsy tokony ao anatin'ny filankevitra no ibahatoerana. Ny adiny tima sy ny erika samy antoko politika dia tsy tokony ao anatin'ny filankevitra no ibahatoerana satria ny filankevitra tompoko dia ny tanàna no iraisana eo. Efa nroso tamin'ny fandrafetana ny biraomaharitra ireo mpanolotsaina maro anisany taky ny fanonganana ny mpikambana amperinasa ireo amin'izao fotoana izao. Andrasana ny fankatoavana avy amin'ny prefektura ny tanàna ahafahana miroso amin'ny fananganana ny biraomaharitra vaovao. Sivy amby enimpolo faingo efapolo isanjato ny tapafana fanadinana CEPE Ratsiahivina ho any teto andrenivohitra nahitana fiakarany izay tapafana izay raha hoarina tamin'ny taondasa nisy ny fanomezana fankasitrahana ireo ankizy dimy mendrika indrindra atao anatin'izay fanadinam-panjakana ho any taona fahadimy izay teto Antananarivo renivohitra. Miisa telopolo ireo izay nalaina isaky ny boribory tany teto andrenivohitra. Misa telo amby efapolo amin'izato sy sivy arivo sy roa alina ireo mpiadina CEPE tamin'ity taona ity raha ny teto amin'ny faripadidinina Antananarivo renivohitra. Niakatra roa isanjato ny tapahafana, sivy ambinimpolo faingo efapolo isanjato raha toa ka fito ambinimpolo faingo dimy amby dimampolo isanjato tamin'ny taondasa. Azo lazaina fa tsara ny vokatra raha oharina amin'ireo faripadidim-pampianarana hafa teto Analamanga noho izay dia nanolotra fanomezana ireo mpianatra tsara nota tamin'ny CEPE farany teo ny kômina Antananarivo renivohitra. Misy telopolo izy ireo izay nalaina isaky ny boribory tany avy. Nalaina izy ireo ankizy dimy isaky ny boribory tany no nalaintsika izany nanorana izany fanomezana alohana izany. Izy ireo dia avy amina sekoly fito amby folo eto Antananarivo renivohitra. Ankizy telopolo moa izany no tantarana alaina. Ny tanjona dia ny mba andrisihana hatrany andreo ankizy ireo hanao ny tsaratsara kokoa, hianatra tsaratsara kokoa ary tafita amin'ny ataontsika hoe avy indrindra amin'izany fianaran'izany. Andrasana hatreto ny fanambarana ofisialy avy amin'ny ministry ny fanabeazam-pirenena mahakasika ny fanafoanana na tsy ny fanadinana CEPE amin'ny taona ho avy. Efa misokatra amin'izao fotoana ny fanadihadiana mikasika ny fifandonana teo amin'ireo tanora avy amin'ny fokontany Ambohimandama sy ireo mpianatra avy amin'ny oniversite Nandrondra ao Majanga ny Roso tamin'ny fanaraha-maso ny fidirana tao amin'ny trano fonenan'ny mpianatra ireo mpitandro ny filaminana Sambatra Erico eo amin'ny diampen'ny mpiaradiniala zavatra manana sy Rendrantsary ny Anja Rakotondray. Mitoy hivakana ny fitarainandreo mponina mandalo amin'ny trano fonenan'ny mpianatra ao Mahajanga tatoato. Matetika voaroba sy voavony izy ireo araka ny fanazavana voaray ka ireo mpianatra mipetraka amin'ny oniversite ny Mahajanga ihany no ambara ho manao izany. Tsy ny andrela araka izany fa ny maraina teo dia nandray andraikitra avy hatrany ireo mpitandro ny filaminana sy ny tompona andraikitra amin'ny oniversite ny fampiresaka tamin'ireo tanora mponina ao amin'ny fokontany Ambony Manandrana sy ireo mpianatry ny oniversite tanjona ny andravina ny disadisa eo amin'ny rotonta. Inona moa ny antony nahatongavan'ireo mpianatra eto Mahajanga dia hianatra dia tady diplôma dia niasan'ny oniversite moa mamolavola olo mahay ary olombanina izay ny tanjona ka mba tsy borika amin'izay ny direction de mpianatra ireo nananatra nampatsiahy ny zavatra tokony ho atao. Ny tato amin'ny gendarmerie koa nametraka inona ny lalàna
ma ina lalana misy dia ny fatelo dia nanentana ndreo mpianatra reo mba ifandefitra raha misy zavatra tsy metimety any fa tsy kastanana sy anao zavatra tsy manjary eny amin'ny kampus raha misy zany ka nanome tokony ny mpianatra tsy hisy an'izany itsony manomboka izao Fepetra noraisina arak'izany ny fanaraha-maso ny fivezivezena ao amin'ny trano fonenan'ny mpianatra hialana amin'ny fioarabefy ambara ataon'ireo mpianatra. Ilazana moa izany fa ao amin'ny oniversite dia misy alalana ny fidirana ao. Ohatra ny any amin'ny camp rehetrarehetra ihany izy io. Dia raha voahiditra ao ianao tsy haiko na misy bady tsy moa any amin'ny vavahady any fa dia tokony hiditra amin'ny vavahady be ny rehetrarehetra miditra amin'io fa tsy mitsofoka milalakely rehetrarehetra izay malalakely zany. Tsy vao izao no nisy ny fifandonana teo amin'ny mponina sy ny mpianatra ao amin'ny oniversite ny Mahajanga ny ato izany tamin'ny taondasa raha toa kosa ka atahorana hiverina indray amin'n'ity taona ity. Fa tsy mahazo mivezivezy intsony kosa ireo fiara mitondra ireo takela-by vahiny asiany WW raha toa ka tsy nahavita ny fitsarana fiara ara-dalàna hidina hifotony hitsara ireo fiarandalam-pivarotana ihany koa ny avy eo anivon'ny fitsarana fiara mba hialana amin'ny fivezivezena ireo fiara vahiny ireo izay mbola tsy ara-dalàna no lavina kosa ny fangatahana ireo mpivarotra fiara dia ny fahafahana izy ireo mivezivezy rehefa sabotsy sy alahady fenoaja ariane sidolfe jacotinien Ny fanaraka ny avy eo amin'ny toby fitsarana fiara sy ireo solotenan'ny mpivarotra fiara eto an-drenivohitra mahakasika ny tsy maintsy anaran'ireo mpivarotra fiara ny lalana misy anisan'izany ny fanaovana fitsarana sy fitsirihana ireo fiara amidy. Manaiky zareo fa hanao an'io reception teknika ary ny fandaharana napetraka anay moa dia zahay no midina any amin'zareo any. Manao an'izay reception teknika zay dia ny anjara amin'izareo fotsiny manao demande izy aty aminay ity dia zahay no midina makany natao zay zavatra zay fepetra zay mba hialana amin'ny fivezivezena anio fiarakodia manana laharana vahiny io satria ireo zany raha ny tokony ho izy tsy tokony hivezivezy eny amin'ny arabe ireny satria ny antony tsy mbola misy visite ireo tsisy assurance ireo. No lavina kosa ny fangatahan'ireo mpivarotra fiara mahakasika ny anomezan-dalana azy ireo ampiasa fiara rehefa andro tsy fiasana ao anatin'ny herinandro ny sabotsy sy ny alahady. Misy ny fangatahana hoe mba ampiasaina hoana ilay fiara rehefa misy weekend ohatran'izany tsy atompo mbola averiko fa tsy afaka hitondrasana olona ireo fiara raha ohatra ka tsy mbola manana visite teknika rehefa tapitra ny fepotoana izay omeny any amin'ny texte de modèle numéro 1 ka tsy manana visite teknika le fiara dia tsy afaka mivezivezy na hoentina anaovana hitondrasana olona anao vakansa na anao weekend. Fito amby valopolo sy dimanjato sy efatra arivo ireo fiara nosavaina teto Antananarivo nandritra ilay fitsirihana nataony avy eo amin'ny DGSR ny iraika amby roapolo amin'ny zato sy arivo amin'ireo no mitondra laharana WW izay tsy nahana reception teknika ny telopolo sy efajato dimy amby dimampolo sy fitonjato kosa ny manana laharana vahiny ary tsy nahana reception teknika ny telopolo sy roanjato. Mbola lafi ny saran'ny aterineto eto Madagasikara mihoatra ny any ivelany nefa mbola sarotra ihany koa ankilan'izay ny fahazoan'ny rehetra aterineto amin'ny kalitao tsara indrindra fa ny eto Antananarivo renivohitra maro be ireo sehatry ny digital no mbola mila fanarenana eran'ny Madagasikara manontolo raha ny tombana izay nataona fikambanana iray vaovao nangon'ny fenoaja ariane eo amin'ny sarin'ny dolfe rakotiniaina atrany. Sehatra efa miroborobo manerana izao tontolo izao ny teknolojia moderna ny fampiasana ny aterineto sehatra mivelatra ary be mpampiasa
tsy voatery ny tambazotra sosialy ihany no atao hoe aterineto anefa io kosa no be mpampiasa indrindra eto Madagasikara toa ny Facebook. Mbola maro ireo sehatra ara-dizitaly mbola avoazina sy apetraka eto amintsika. Anisan'ny votoatondresaka hodiniana amin'ny 15 oktobra izao ireo teboky ny dizitaly mbola marefo eto Madagasikara. Ao amin'ny akademi malagasy zany no fotoana amin'ny zavatra io. Misy zany a le voalohany indrindra aloha iresaka mombana identité numérique, zay zany le anankiray voalohany. De le faharoa resaka manodidina ny hoe sphère publique digitale. Le terme zany mbola sy ohatra ny sarotsarotra hoa le nyteny frantsay le izy fa de zay moa fipetraka izy a. Ny fahatelo a dia resaka inclusion digitale, de fahaefatra farany a intelligence artificielle. Mety ho avo lenta le izy a ho antsika eto Madagasikara fa io zany no nofaritana aloha hatreto a ahafana mamoaka zay tsokevitra azo avoaka zany a amin'ny fotoana io. Olona zato avy amin'ny sehatra samihafa no hifanakalo hevitra mandritra io fotoana io. Ijerena ny vahaolan'ny aterineto eto Madagasikara, firenena valo amby fitopolo maneran-tany no manao ity dinidinika ity ho atambatra ireo hevitra mivoaka mba ahafahana mamoaka vahaolana sy hevitra vaovao amin'jena ny sehatry ny dijitaly. Manaparika aterineto aloha zany eran'ny Madagasikara. Ateo fotsiny koa napetraka aminy a misy lisi a sieger manodidina ity Antananarivo ity. Azoko tenenina le anaran'le kommune tsy mampaniny zany Ambohimasina, Antambolo, Morarano, ny entanao ny côté Antongony zany, Dimitrofony Itasy sy Analamanga. Tsankana le lycée a, tsankana le CEG a, ny bibliothèque tsy misy. Dihina nataonay de namenay fitaovana zany zareo hoe tilo zany a mba hahafanareo mijery amina bibliothèque dia namena tablety. Initiativa ny tatio zany a satria le lamina avy eo amin'ny ministera tsinona tsy de mahenika ny rehetrarehetra koa. Samy mahita antsika hoe mizara tablety ary mizara zao ry mizara ry ny ao ministera ny fanabiazana io resaka io a. Mbola lafi ny salan'ny aterineto eto Madagasikara mihoatra ny any ivelany. Tokony ho eto Madagasikara ihany ny ivitoerana mpanelanelana na ny point de change amin'ny serasera anaty aterineto mba analefahana ny sarany. Ezaka lehibe ho Madagasikara ihany koa ny fanalana angotoro na base de données iray matanjaka isanany dijitaly eto antoerana. Eo ny pejy ny fahasalamana misy 30 ireo olona voamarina fa voan'ny COVID-19 eto Madagasikara araka ny datitra navoaka ny CCO Fohibe io atoandro ivola roa tamin'ireo notranga avy any ivelany. Ny ampiray kosa ireo namony ainy izay lasa hatrany amin'ny 30 sy 200 hatramin'ny nidirany tsimokaretina teto amintsika ny tomboroetsy andanin'izay ireo manana fahasarotana. Eo amin'ny sotra retina handehanana ny famitiana izay entiny fenoaza ariana eo amin'ny rindrantsary ny anja rakotondray. Misa 28 sy 100 ny fitilinana tao na hafana nahita ireo olona misa 30 vaovao fantatra vavoan'ny COVID-19 eto Madagasikara. Ny roa tamin'ireo dia olona avy any Paris araka nambaran'ny mpitondra teniny CCO androany. Tsy voalaza mazava tsara kosa anisan'ireo olona tao amin'ny sidina sy ny fanaraha-maso azy ireo. Mbola ahitana tranga ambony indrindra kosa aorian'izay ny ao Antsiranana miisa 8 tao amin'ny faritra Dianany 4 ary Savany Ambiny. Manaraka azy ny ao amin'ny faritra Loatra Mangoro izay nisy tranga vaovao hatrany. Tamin'ity androany ity izao dia miisa 8 ireo olona fantatra vavoan'ny COVID-19. Ho any amin'ny faritanin'ny Tomasy ny isika ankehitriny a faritra Analamangory foana aloha zany hatreto a no mbola misy foana ny olona vaovao voatily mitondra ny tsimokaretina marihana fa misy taky ny vaovao nomena androany zao dia nisy ihany koa ny fitiliana tany amin'ny faritra Antsinanana fa tsy misy intsony any ny tranga vaovao. Izany hoe izay fitilinana tao tany zany dia tsy nahitana tranga vaovao fa ny tany amin'ny faritra Loatra Mangory zany a dia nahitana any amin'ny faritany Tomasina dia tranga vaovao anakivalo a. Etsekilany tomboroany isan'ireo manana fahasarotana eo amin'ny soritra retina tafakatra 50 izy ireo amin'izao fotoana izao. Ny ampiray ihany koa ny nodimandry miisa 4.3 amin'izao fotoana izao ireo laviny ity tsimokaretina ity hatramin'ny sinyny valana retina teto Madagasikara isa ofisialy ny voakandroany. Faritry Sava dia tranga vaovao misa 4 sitrana anakidimy a tao Sambava ny 4 ary voahemarany anakiray a tsy misy forme grave ankehitriny a fa taminy a no nisy ilay olona maty vokatry ny valana aretina COVID-19 teto Madagasikara tao anatin'izay 4 ora farany izay tao Sambava.
Misy koa ny atao hoe camporté ho isika olona roa voatily avy amin'ny sidina avy any Paris. Mahatratra eninjato sy enina arivo sy iray alina ny isan'ny olona voatily mitondra ny tsimika aretina eto Madagasikara. Tamin'ny alalan'ny fitiliana Gene Expert miisa efajato sy valo arivo sy ny fitiliana PCR miisa fito amin'ny telopolo sy efajato sy telo arivo sy fito alina. Fanampiana mitentina roanjato tapitrisa ariary no nividiana fitaovana ho an'ireo toeram-pitsaboana sy hôpitaly sasany ao Mahajanga tsy entina hiadiana amin'ny COVID-19 ihany ireo fitaovana nomena azy ireo saingy natokana ihany koa asahana ny aretina hafa izay isan'ireo mbola hiadiana any an-toerana. Fenoaza Ariana sy Dolphe Rakotiniainy. Orinasa malagasy sy vahiny no nanolotra ireto fitaovana mitentina roanjato tapitrisa ariary ireto, saika fitaovana entina miaro amin'ny coronavirus. Etsika mizara no anaran'ity fizarana ity, manerana ireo tanàn-dehibe manerana Madagasikara. Ny hôpitaly Nandrova sy Mahavoky Atsimo no nahazo izany teto amin'ny faritany Mahajanga. Dia nankinina amin'ny DRSP no ny fitsinjarana azy ireo. Zay izany dia fomba fiasa mba hialantsika amin'ny hoe mety misy hôpitaly, mety ho surequipehana, mety misy hôpitaly tsy manana fitaovana mihitsy, dia izay no mahatonga hoe eo foana ny DRSP zany a amin'ny fitsinjarana zay mba mahazontsika amin'ny distrikta Majunga no ahazo ihany koa ny distrikta dimy izay any amin'ny sisiny a mba ahafahantsika tsirairay avy zany mba manana fitaovana iadivana tsy partant ity valana aretiny ity, ka zay zany no fomba fiasantsika eto amin'ny faritraboina hatramin'ny etomboany ity valana aretiny ity. Nanomboka ny 27 aogostra teo no nanomboka ity fizarana fitaovana eny anivon'ny toeram-pitsaboana sy hôpitaly ity. Rehefa nahazo tombony tamin'izany tany Antsirabe sy Fianarantsoa, mbola azo tombony ihany koa ireo any Antsiranana sy Sainte Marie. Tsy maintsy anidy ireo sekoly ao aminy aminatina faritra misa sivy ny ao New York, izany dia mba hisoroana ny fiparitahan'ny coronavirus. Misy ny fifandirana eo amin'ny governora ny fanjakana any an-toerana sy ny ben'ny tanànany amin'ny anakatonana ireo tranombarotra voatondro ho tsidia laharam-pahamehana manoloana izay ady amin'ny aretina COVID-19 izay. Voatondro tanàna tsy mba matory New York, anefa vokatry ny firongatry ny vahanaretina coronavirus dia tsy maintsy mametraka ireo fepetra ara-pahasalamana ity tanàn-dehibe ity. Kartie sivy ao Brooklyn sy Queens no tsy maintsy nanakatona ireo sekoly nanomboka andro any talata ary maharitra hatramin'ny 50 andro izany. Tokony anidy varavahana ihany koa ireo tsena izay tsy laharam-pahamehana manomboka ny alarobia. Tsy maintsy atao izay anidiana ireo toeram-pivarotana tsy laharam-pahamehana sy ny tsisy an'ireo hetsika maro samihafa. Sarotra ny nandray izany fanapaha-kevitra izany, anefa fantatsika tsara fa tsy maintsy atao izany mba hampitsara ny fiparihan'ny coronavirus. Hoy Bill de Blasio, ben'ny tanàna ao New York. Nivoaka ity fanamboarana ity raha toka vao avy nanome alalana ireo sekolim-panjakana sy toeram-pisakafoana hisokatra ny faripetidin'ny tanàna taorian'ny fiboana naharitra elo. Saika mitondra ny tsimika aretina avokoa ny maro an'isa tamin'ireo fitiliana natao tamin'ireo faritra ireo ary mampana ny fitondrana ny mahakasika izany. Ambonin'ny 300 amin'izao ny tapisin'ny tsimika aretina any amin'ireo toerana ahitana jio sy ortodoksa be indrindra, nanampitosika tamin'ny firongatry ny vahanaretina ny fanazavana ny hetsika ara-pivavahana jio ny vorian'olona maro. 4,000 alina hatreto no maty hatramin'ny natongavana izany ny coronavirus izany tany an-toerana. Fataorian'ny antso tolo-tanana iadiana amin'ny tsy fanjarin-tsakafo sy ny tsy fisin-drano ary ny fahantranana atsimonosy dia nanolotra ny anjara biriky no an'ireo fianakaviana ianjadiany kere ny vondrona Star amin'ny maha-orinasa tompona andraikitra sy mitsinjo ny maha-olona azy. Tavoahangina rano fisotro misy eau vive lehibe miisa 5,000 sy iray alina no natolotra izy ireo anamaivanana ny etaetan'ireo mponina, ka anisan'izany tao amin'ny distrika Namboasary Atsimo. Raha ny marimarina kokoa dia teo anivon'ny CSB1 tao be Faitsy Hovitaina ao anatin'ny fotoana fohy ny fitsinjarana ireo rano ireo any amin'ireo toerakafa voakasiky ny kere raha ny fampitam-baovao hetsika izay anatrehany avy eo anivon'ny PAM sy ny Association Fiti ihany koa tao anatin'izay fizarana rano fisotro madio izay. Fataorian'ny hetsika foary fohy izay nitanterahana tamin'ny herinandro lasa teo iny dia miditra amin'ny hetsika
vente en ligne FB Indrani, canal 7 I20, sous-tenterrano ni plaza Ampefluizan, manumka ni valocham ni full octobre wavi izao, irupivarcha, heoanivu ni tambazucha, Facebook si jo, tambazucha social, izen change, kairu karazana tambazuchi jonu, umena fafampu, hatura kizanenku, ijo panzifa, manara kaziro, mi soukachani fisuratananana wanirozei, amaniri imprint. On a Tunisie et Carabarcha Isai. Fiabina, Razafjamana, Sianza, Jacutanjeno, et Tunjiro Tsarofan, Sacharecha, Mandit Naizan. Mitchamni Fandesanani et Kamanarakani Plaza, Bifloua, Misofton Isode, Nivantonline.fb, Taurini et Kafuafuiz et Fambiazan, Wani Vicaracar, Dutanterana, Omni Plaza, Ampifluinjay, Amni Valka, Achamni Fafur, Nivulana, Octobre Wavzau, Ni et Kafuantonline.fb, Samba ni ici et Katagzau, Ari Yavakat Kusati, Ivunjna, Omni Turana Irai, Rubfart, Omni Tambazucha Facebook, Anmi Fafapo, Omni Ru Andri. Nivantonline.fb dia yetsika iray a izay ahitana ireo boutique en ligne rehetra izany hoe raha toka manana compte na page Facebook ianareo dia afaka mandray anjara amin'izany hetsika izany ary mariana fa mbola misokatra ny fisoratana anarana ankoatra ny vantonline.fb dia tsy hodiso anjara ihany koa ireo tia mikarakara zaridaina sy tontolo ny zava-maintso amin'ny alalan'ny hetsika grain de pollen ho tanterahanao amin'ny plaza ampefiloa manomboka ny 5/10 ka hatramin'ny 7/10 oktobra ho avy izao ny tontolo ny zava-maintso ny fikarakarana ny zaridaina sy ny maro hafa ireo no hita mandritra ireo telo andro ireo anasaina ny mpandray anjara anome fahafahapo ny mpitsidika Ni grain de pollen moa dia hetsika ho an'ireo a izay liana ao anatin'ny tontolon'ny voninkazo ny zaridaina sy ny fambolena dia mbola afaka mandray anjara ihany koa ianareo a ireto laharatarby manaraka ireto no afana mahazo ny fanazavana fanampiny ho andreo maniry ny andray anjara amin'ireo daty ireo na ny vantonline.fb izany na ny hetsika grain de pollen 0341085 81 na ny 0342407 11 na ny 0342407 13 Izao isika dia anaraka avy hatrany ny vinavina ny mety ho toetry ny andro an'ny tontolo andro ny rampitso alarobi 7 oktobra. Paperline, le choix de votre succès. Avec un des ouvriers, on y met tout et ni un jour ni une île ne va être nous si j'ai aitana ni farce ça va, j'ai anurana harana tsela chayanku, on y tout le jour ni jampi sur la touka, ici on y masouan jour ni farce diana, ni marpana dia hasta que manila nila nani, j'ai qu'un repoule à jamni telpoule de gré Celsius. Wani anemni ilani andrefa na kusa dia isini hurana ara kutuka si hatsela cha wani nyani buenya sini mela kita kizayanku rats rats ni andru na de afana za nyanemni Sofia hasi betsbuka ni marpana vovina vina dia achandi amni ruamte pul de gri Celsius ni ambuni injinja misianku anefani enamte pul de gri Celsius. Stéphane lavitra amin'izay toetr'andro somary rantselatra sy kotroka izay ny any analanjorofo sy ny faritra atsinanana ary ihany koa ny any alaotra mangorona izany izay nefa dia hipotra ihany ingabe masoandro ny maripana vovinaviana ho amin'ny ambany indrindra dia hidina hatrany amin'ny 7/10 degré Celsius raha toa ka ho tafiakatra hatrany amin'ny 7/20 degré Celsius izany. Raha ho an'ny Bongolava sy ny eto Analamanga ny any Vakana karatra sy hita sy dia ho sembanandrahoana ny tontolo andro rapitso a isy ny orana harankotroka sy tselatra ihany koa indrindra fa eto amin'ny faritra Analamanga sy ny any Vakana karatra izany a ary dia ny maripana tsy izay mifanalavitra amin'ny teo aloha fa dia hidina hatrany amin'ny 7/20 degré Celsius any Antsirabe raha toa ka ho tafiakatra hatrany amin'ny 8/20 degré Celsius izany ho an'ny eto Analamanga.
Ny any amin'ny ilan'ny atsimo andrefa ny eto Madagasikara dia hitoetra hatrany izay orana izay ary dia somary atevitevina izany ho an'ny faritra andro isy anao sy izay nitady rotsakorana moa izany mazava ho azy. Ny maripana voavinavina dia hatratra hatrany amin'ny 70 degré Celsius ihany ambony indrindra. Ary farandia andeha hojerena ny any amin'ny faritra atsimo atsinanany nosy iny amin'ny ankapobeny aloha izany dia hitoetra ny orana sy ny kotroka ihany koa ary ny tselatra ho an'ny tontolo andro ny rahampitso amin'ireo faritra maro manerana Madagasikara tsy ho diso anjara amin'izay ny any Moromanina, any Matsiatra ambony, Orombe, Vadivavy, Fitovinany ary ihany koa ny any atsimo andrefana ny maripana voavinavina ho ambany indrindra ao anatin'ireo faritra ireo dia 30 degré Celsius raha toa ka ahitana hatrany amin'ny 30 degré Celsius any Orombe izay maripana ambony indrindra izay. Dia hatreo indray ny fotoanako aminao tamin'ity alina ity, misaotra anao naharitra nijery hatra amin'ny faran'ny lojite androany mitohy ny fandarana eto amin'ny fahita lavitra Dreamina ny tena kosa dia mametraka ny veloma ho amin'ny mandra-peona indray veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bijouterie Santia, Mividvoulamine, Galerie Arena Antanmine, Box 15, si Box 37. Tiara, Nitsin Vuankaz Mandulchanaoni, le JT. La saveur ultime des fruits. Ticker, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax, Ticker, Nulciano, ni le JT. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous a présenté le JT. Vous le valez bien. Pianata Tia Isen, Numaizava Bavo, Isanandro. Premier plus, Miatsara Tang, Wan Faumbiazano. Premier plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Dimembroapolo taona ny ara-dalana sy ny kojakojanan'ny moteranao Samsung Ulrich, ilay fanta-daza amin'ny kojakojam-piarakodia koreana sy japonais ary eropeana. Tranombarotra Samsung manolotra anao ny LGT. Fety be! Fety be miaraka amin'ny Tekno! Tekno manolotra anao ny LGT. Tekno, expect more! Stylo Schneider nanolotra ho anao teo ny LGT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana, ampiasao ny Elvia Soja sy Elvia Tournesol. Elvia nanolotra ho anao teo ny LGT. Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez. Le CNAM vous a présenté LGT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM.